Tohizintsika ihany izany ilay fampianarana dia ity izany hidirantsika izao hoe hoe raha mahafeno ilay fepetra dia tohizo foana, dia rehefa tapitra ilay fepetra feno dia tapero izany. Izay no andeha ampianarintsika ho jerentsika manaraka izao. Efa nataoko ihany ilay izy an. Mazava. Tena nanao test aho izany fa tsy tiako ilay mitatonina be. Tsy tiako ilay mitatonina, tsy tiako ilay miakanakana be izany an. Dia aleoko ohatran'ny hoe somary nijereko ihany hoe ahoana ilay zavatra hitondrana azy. Dia ny nitondrako anazy, nieritreretako azy an, satria izany ilay izy an, hoe raha ohatra ka marina ilay izy dia avoahy alefaso foana, rehefa tapitra dia mivoaha avy tao amin'izay. Inona ohatra izao ny azontsika jerena amin'izany zavatra izany? Ny azo ampiasana an'io programa io izany dia ohatra hoe miresaka ohatra hoe miresaka resaka somary maizimaizina raha tsy izany. Mazava ny écran fa maizimaizina ilay toerana misy ahako. Ny azo ampiasana an'izy io dia ohatra hoe ny resaka ohatra hoe resaka manisa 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 mpifidy ohatra, izay ny ohatra noraisiko an, na ohatra hoe manisa mpianatra na manisa naoty na manisa andao raha atao hoe mpianatra e, andao mpianatra angambany hoe Dolara mpianatra, dolara isan'ny mpianatra, isam-pianatra, isam, non, somary lavalava ilay izy an, mira. dia amin'ny voalohany izy aotra. Ohatran'ny nanaja an'ilay fomba firesa fanoratra amin'ny teny gasy aho fa mba fanajana ny noratra teny gasy nefany azo atambatra tsara io fa azo atao koa fa somary lava izy amin'izao tsy maninona aloha tsy maninona alefa amin'izao e. Dia hoy izy ako hoe raha ohatra ka mbola raha ohatra ka mbola raha latsaky ny 10 ny mpianatra dia raha latsaky ny 10 ny mpianatra dia sorato hoe izaho no mbola misy mpianatra, mbola misy mpianatra dia mazava ho azy ataontsika anona ilay izy mba hampalehibe anazy fa indraindray ilay soratra tsy dia hita tsara. H3 dia rehefa tapitra izay, rehefa izany an, dia soraty hoe tapitra H3 mba hampangeza azy an, tapitra ny mpianatra dia H3 dia tapitra toy izany izy. Dia izay izany an, zavatra ka io an, araka ilay hitantsika tary izany an, tary amin'ny izany an, dia aotra ity izany. Ity izany an, aotra ny hitan'ny ordinateur izay latsaky ny 10. Marina ve izany sa diso? Marina. Alefaso. Dia hitikatra hitikatra kisary ito izany an no hitantsika izao. Voilà. Jereo tsara hoe mandeha izy. Marina ve ilay izy? Eny, marina, eny. Dia alefany 10. Dia ka zao raha marina io an, anefa ny raha izao fotsiny hitantsika dia marina foana io, izany hoe tsy hivoaka mihitsy izy izany. Raha marina foana fa tsy hivoaka mihitsy dia tsy eto ilay programme antsika fa bug. Fa mila le mpianatra le aotra iny an, ampipiana iray iny, hoe vao mandeha indray izy dia ampiana indray an, isam-pianatra ampiana iray, ampiana iray, ampiana iray izany isan'ny mpianatra izany ary izany dia alefantsika miankavia, ankavanana miankavia, tadidio tsara izay an, ataontsika isam-pianatra ihany ny ato. Izany hoe avato, rehefa miampy iray dia alefantsika ato. Dia iny indray iny indray mandeha. Dia mbola testena ihany satria ity ihany ange ity e. Fa ity ihany ity fa ity a, rehefa mijery azy izy dia manao ohatr'izao. Ilay aotra ato alefany ato, dia avy eo alefany ato. Dia marina ve ny aotra kely noho ny folo? Eny tompoko. Dia lasa indray izy. Ato izy mandeha izay vao maka ato. Dia ny ato indray ilay aotra ampiany indray, dia ilay iray ny alefany ato. Dia ilay iray ny ato mivadika indray izy dia alefany ato. Dia ilay iray ve kely noho ny folo? Marina tompoko. Dia alefany ato. Dia rehefa ilay iray tato indray lasa roa, iray ampiana iray roa, dia mivadika roa indray izy hatramin'ny sivy. Folo izy dia efa tsy marina intsony. Dia ahoana nanaovana an'izao? Toa ary jerentsika ny zavatra hita aloha manaraka. Io. Mbola misy mpianatra, mbola misy mpianatra, mbola misy mpianatra, mbola misy mpianatra. Toy izany hoe ndao rangaha asiana laharana ilay izy hoe mba asio laharana mba hazavazava kokoa e. Mbola misy mpianatra dia dia atao hoe laharana fa laharana faha dia dia alainao dia alefanao eto contrôle V. Lasa mety azo soratana ve zao? Tsy tadidiko intsony fa efa somary elaela no nampiasa ny PHP. Mety mbola misy mpianatra laharana faha voalohany fahatelo fahaefatra satria zany a rehefa matetika rehefa ohatr'izao izy dia asiana ohatr'izao fotsiny dia asianao teboka eto fa mety ihany koa nefa ny antsika teo. Zay. Misy ny laharana voalohany faharoa fahatelo. Firy ny isan'ireo? Isa roa telo dimy enina fito valo sivy folo folo. Toy izany hoe ataovy rangahy fitambarany a. Dia efa hanao tambatra tsika dia hoe dolara tambatra dia mira ahoana nahazahoana an'ilay tambatra dia ny ny tambatra dia tambatra ampiana tambatra dia tambatra tambatra ampiana ny isan'ny mpianatra ray dolara aiza ny dolara dolara isan'ny mpianatra point virgule dia le tambatra moa zany a mitapitra ny isan'ny mpianatra isan'ny mpianatra dia dia le tambatra dia no alefantsika contrôle C contrôle V. Dia jerentsika hoe ahoana le izy. Dia hozy ny ato hoe undefined variable. Fananiko mihitsy tsy nodeklarena. Normalement PHP tsy midéclare fa farafa ratsiny ampilazaina zany le programme hoe mila amena lanjany le tambatra dia aotra. Mena lanjany le tambatra aotra aty amin'ny voalohany satria rehefa manisa zany ny ordinateur dia meny lanja iny. Teto manko tsy fantany ny isan'le tambatra eto fa isa isan'ny mpianatra ny fantany eto fa voalohany dia izy ity zany aotra amin'ny voalohany dia aotra izy ato dia aotra izy ato dia efa milasa amin'ity izy ray dia mivoaka fa andeha hivoaka izy efa nalefa tapitra ny isan'ny mpianatra dia folo. Tapitra ny isan'ny mpianatra dia folo. Zany hoe ahoana? Zany hoe raha ohatra hoy zako hoe ndao rangahy vérifier-na raha maro ny programme io. Roa fotsiny ny mpianatra ataoko. Dia manomboka amin'ny zéro zany a, zéro un, zéro un fotsiny. Zéro zany ato dia efa ray, dia efa ray a, dia roa zany hoe ndao hijerena roa, ray roa. Tapitra ny isan'ny mpianatra dia roa.